Tsy vady fô masantoko. Tantara indray mihaino nosoratan'i Tsilavomanana. Namelona ny tantara, Gérald, Gidolin, Emma, Erika, Wenda, Richard, Elysée, Rasina, Amina, Kelina ary Tsilavomanana. Nandrindra sy nagnatontosa, Christian. Allô, azô ma zegny? Za i Simon. Aiza fô midonala azafady? Za vadiny fa volagna fô raha volagninao fô izy tsy ake. Ah, asaivo magnantso za edy izy ka tonga azafady. Volagna fô raha volagninao fô izy tsisy crédit agnantsôvina anao. Asaivo andifasany rappel moi fô za tsy magnino za ve magnantso azy. Bia, rappel moi anazy akao efa lany. Ah, ambilafo eky izy kaf karanjegny e, tsy magnino aby. Veloma. Alina, azô ma volagnanao? Aha, za raha olo juste mihirahira fô. Ah. Ary aiza téléphone-nà ty ao chérie? Iô. Ha! Anao ma nandray antson'olo teo aty take? Ie, ke nagnino? Olo nagnantso anao misy ty sa olo nagnantso za? An? Hum, tsy haiko eh. Tsy tiako edy raha karaha i edy eh, tsy aka volagniko. Za mbola tsy ndraiky nagnamia ordre anao afaka mandray téléphone-nà anao. Mbô malalà fomba. Za zegny tsy mahazo fahefagna mandray téléphone anao. Téléphone portable izy ty fa tsy téléphone fixe andragno. Hafa téléphone fixe andragno, le ôlo antragno ake afaka mandray izy. Fô ty portable, raha personnel, ninao aminao, anao mandray antso. Ninà aminà, za mandray antso. Téléphone-nao ake hitako ndraiky misy ôlo magnantso lerany anao midosy. Zahaviko fô za tsy ary nandray appel aminjy. Misy antony tsy angalako izy fôtony tsy za antsôviny ôlo io fô anao. Tsy haiko eh, efa vita. Anao mbola tsy nahazo vôla chérie o. Mety amaraigny fô patron-nay mbola tsy avy, amaraigny izy tônga igny direct mi-payer azy. Anao koa ma efa lany vôla? Tsy lany vôla fô antsika bôkany misy programme anôkana igny ke tokony mividividy raha andragno. Marigny ndreky zegny fô. Fô nagnino ka? Mbola tsy tapa-kevitry ka ô. Zegny edy raha tsy azoko amy raha ataonao io e. Aha! Tsy hoe tsy vognogno fô magnano raha irô tsy môra e. Zegny edy bôka agnomagnany zibin'andro vadiko. Ie, marigny zegny. Fô karamanà edy efa hainao edy e! Tsisy mivony, tsisy banga, fô anô mahaiza mi-calcul le raha tegna ilaigny vangaigny malôha. Vôlantsika kôko nefa azahoagna raha milôman-tegna e! Antsika tsy raha mbôla vidy raha fôntra, tsy kôla roa fô. Vidim-bary e! Zahava amin'ny andro ke i. Vôla 6 millions mantsy ka tsy azahoagny raha jiaby zegny. Akory ato? Mandroso ô! Ah, anao moa zigny? Mandroso. Tsy haiko tsy hitako kony tsy ataty e. Miôlakôlaka kony mandeha aminay aty e. Kay kabarinao ô? Aha, normal fô. Ato zegny anao raiky fôgna ô? Ia, za raiky fô. Nankôry moa? Anao ndraiky tegna tsisy vady? Ha, za ka nisy zegny anao nazaka tragno taminahy tato. Aha, tsao misy olo miaraka aminao fô? Za talôha nisy fô zahay efa nisaraka. Sady zahay tsy nipetraka taketo fa mbola takagny ty moron-drano tagny. Kay anao ndraiky moa mbô tia za tsara be. Anao tsy matoky valera, anao tiako. Ambesa hely e. Allô? Andragno aminao koa manao key sa aiza? Za io fa ho avy fô ambesa akagny fô. Ary za key efa saiko hagnitsy taminao tagny. Za io efa andeha, tonton mbola taminah takegny nankaela za. Ok? Bisous chérie. Efa andeha mano. Za i andeha hely malôha fa misy ramose zay agny ao mitady sorte friperie zay ary raha zegny misy amy camaradiko agny ao ke i raha i alaiky avy terika aminazy. Za avake magnantso anao a. Anao tsy raha ampiasagna fô. Akô fô za. Ary anao ty mbô mikandra? Tsy maintsy mikandra chérie kô. Ok? Bisous. Ke karakory Donald? Ouais. Ino ma programme amy weekend ty zalahy? Ba tsisy plan e. Ha! Justement, misy araiky zay vao namboariko nomaly, Paris. Hôhô! Ta medy anao e! Mipetraka akaiza? Anao mbola hientika agny, fô ombesy zay mikatroko tsara be fô izegny kôkony izy araiky fô tragno araiky e. Misy araiky fotsifotsy hely zay arô fô mbola lasa nambanivolo nandeha nangala vatsy zegny za ake miambigny fahaviagnanazy fô. Ary anao le fiky zegny ko rô tsy itambaranao za e, nefa na jiaby hainao sindry. Ba zegny ngia mbola ho hainao fô. Azy ve? Azôvy mariny magnarany zazahely le antsapagnana rô igny? Ataonao ino koa? Efa avy tôkolo za e. Anao mbô malaky nao, tsy raha zegny. Misy araiky zandrin'i Zize boka hitako akao fo ho avy zegny akao e. Sao mbola hely loatra zalahy e. Na i zokiny igny mbola 17 ans, agnarazy igny tsy haiko aby. Tsy nanjary marina anao. Na olo avy iarahanao tsy hainao agnarany bana. Pa. Ah, manafilefoka ngia anao i e. Ke karakory? Mandramina anao rive a? Ok, Paris zegny. Amy firy ma za mandeha? Alaiko aty anao ka fa miravagna. Hmm? Antsovinao fô za anao ka andeha ty fô sao za mbola maro client manjary mijaly anao miamby. Sady zay ve mbola hody ela aminay fô andeha hikoragna amy ranabavy andeha ambarako azy za le tsy hoandra aminay agny. Zegny e, za mbola andeha angala raha amin'iry tonton agny ao. Hariva ka. Chérie ô, atsika hariva andeha karaoke e an? Ah, vadiko, amy firy eka tsika mody avake? Mitovy lera fodiantsika letra zegny fô. Aiza vadiko azafady tsy lasany e. Za nasainy tonton miamby tragnonjare fa misy olo zegny mi-invité zare niany. Ke tsy ho andra ty zegny anao niany bebe? Niany fô vadiko e an. Magnino izy koa atsika roa fa eky tonga dia mandeha miaraka mandry agny. Apa, za tsy masaky e. Anao ndraiky ka olo mbô fa hain-jare tsy magnino i tonton masiaka be i, tsy sahiko rôny e. Ok ary e. Mbô masiaky tonton zegny e. Ary zao feky mandry an-tragnonao agny. Misy, alabô, tsisy edy e. Ino raha volagninao ty io? Karaha mitsobalabalaka, misy tsisy, misy tsisy, tsy haiko ny tegna marigny. Anao io sao misy raha avony za. Non, ambilà ake feky lakile fô za miravagna amy karaoke hariva igny za magnitsy mandrakagny fa eky marikidrikitry. Apa! Tondrasanao viavy ake an-tragnonà koa. Ah, Lina ô! Ndraiky ombiagna manao nahita za ke nisy viavy hafa ivelagny anao. Tsy raha eky, telefaoninao fa tsy manjary resy, tsy manjary saveky, raha eky lakile-nà fô magnaraka za. Bon, tsisy resaka ino e, fô lakile o ambila aminà akeo, za mody avy amy karaoke o, mandeha mandry miambin-tragnonao agny. Tapitra e, makitra sy ôritra olo nizaha film. Oui, allô? Allô? Anao ke makaiza? Za mbola seky fa za fa ho avy. Ah, ok bébé. Bisous, je t'aime. Magnanjegny. Ah! I tonton koa no mekimeky e fa tsy digniny mpampitongavan-tegna akagny. Anao karaha misy tragno, magnino ndraiky atsika mbola andeha amy chambre aty ô? Vola tokony efa argent de poche ka mbola andeha mondrogna chambre ka. Za ty boka raha farany raha tsy tiako mibisibisiky lava fô izy ko andrany 2 alina niaraka amin'olo zay. Ary hainao fa raha aminay rô koa dila maro viavy sahinjare lany fotoagna tsy mandrany 2 alina zare mitandregna antegna fô. Izy ka l'argent de poche zegny edy problème anao mioko anao zegny mandregny agny. Ary fô nagnino ka ma antsika tsy nandry taminandre tagny? Efa izy baka nivolaniko taminao igny. Izao mibipy zegny. Ndraso edy zako. Ah, i manafy nangataka film taminah igny izy. Tsy ary nataony zivela bipegny magnanto io tsy magnantso. Asa aiza loatra eky izy. Andro efa 9 alina izy tsy mety avy malaka za. Mpagnino za edy raha magnanto io. Tohiza aminjay koragna takegny malôha. Zay rondrana-bavy tragno areko za. Ke tonga koa i valamy miandriky zare roako. Ha! Vonoagny telefoninao i e, magnelingely. Andotsiko hoandry e. Tegna azafady chérie e, nagnano latasy copie CD-n'olo misy 100 zalahaly tsy afaka nikipika e, ary za tsisy crédit. Ary anaovy te karaha messagerie lesy te. Décharge na izy anke nambelako ampiasana agny fô eka anao nitebiteby igny zegny edy naviako i. Ka mbô hainao vadiko salon-nazy ela aly io. Ok, zegny e, ty argent de poche-nao. Ary anao mifandeha ka. Ya, andeha za fô mijaly client-na. Bisous. Amana, anao mana nandeha baligny sara niasa aligny nga? Ah, tsisy ohatry laha eky gona e. Tamy chambre lesy ty nampikiaka andro. Ary vazy ndraiky ka izy ke zegny e, nagnararaotro. I viavy nivolagniko taminao i. Zay zala viavy mahay raha manjary e. Mbola voa argent de poche ka antegna mody mandregny. Ho, ara loza la magnefa e, za tsy agneky. Mana! Ary taiza nataonao ianzel nga? Ba! Telefonany vonoky. Za kivy nagnano lava cerveau taminazy ta. Vadinao igny nga tsotra e, marigny. Magnan'igny rô viavy tadiavy ke. Tsy karaha ilina kô. Eh. Mbô matôko zegny mbô mitia olo ngia fa tsy hita fa aboaka mana. Vôla fô mitotototra amin'ny viavy io fô. Tsisy raha raiky teo ka mbô mahafa-pô-tegna ngia raha tsy abon'ny viavy. Abonao sanga. Raha marobe io rô. Tsy haiko ino mariny raha tegna tiany atongava. Mahazo fangatam-bola vola mitototo. Ah, tsisy raha pare. Tegna tsy haiko feky ino raha tegna tiany atongava. Za ngia commence tsy matoky aminjy e, i tsy maintsy misy lala hafa fô tsy karaha hafahafa be raha ataony akao. Izy magnaranzy sao eky fô ararahiky maso. Marigny rôgny e. Ala. Zôvy ka moa zegny. Mbesa hely e. Allô? Allô, aiza manao? Ah, za mbola mikoragna amin'olo aty ao fô lakile-nao fa nambelako amy place-ny ao. Nanakôry moa? Izegny edy ka agnantsôviko anao. Raha misy ino vadiko? Ty tsy vitan'ny telefôna e, fô anao avy aty. Ok, avy za. Avy rô za mierigny izy ve fô mbola misy tanimboagna hely malakilaky fogna e. Raha misy ino makato? Azôvy namanao nandro takato lahaly. Za raiky fô nandry ty. Nagnino moa? Azo mandenga kedy e, ary tasinino io i. Elina, aza mifagnody raha edy e. Serviette efa maloto agnaty poubelle-nao agny iny ndray idiriko aminjegny. Mbola mifamatra fô tsy manjary teo. Ah, tsy aza za ily io. Ah, anao ty ma raha azon'ino? Za edy tsy tiako raha magnano ilina e, tsy ka volankiny na e. Anao koa fa nahita lala hafa volagna aminahy, za mahavita miala. Izegny vavanao. Za ianaranao vilivilezigny lamba magnany? Oisy. Ahita azy anao. Chérie, azafady ary e, diso za. Diso za. Oisy, efa vitanao raha tsy manjary nataonay takevake diso za ke. Atera aminazy agny izy fa za tsy mila. Ary tsy maintsy soloagna vaovao ka. Ke ateriky aminjô izy ty Mbola za ka e. andeha anontany anao izegny. Ndesa aminazy agny. Mahazo solonzinao ave mierina aty. Ke karahan'jegny ngiahy raha takagny e, kela tsy haiko fa eky. Ary anao sao mbô nitondra viavy takô marigny. Anao ma ngiahy magnano za olo lefaka. Za koa misy tragno e, za ka hitsabo zegny ngiahy indesiko an-tragno anah fô tsy andeha ataoko an-dragnon'olo. Za io ndraiky anie misy gôgno tsy matimaty kilololo am vadinao io fô ambesa mbola raharahaky maso izy. Azovy ngiahy, anao edy rô aza magnavony raha za edy fa antsika ty edy rô olo gôgno araiky fogna e. Anao edy aza beky mirobaroba am raha magnanifa fô sarotro manokontokogno olo amina raha tsy mazava porofony fô ambesa ho takatra antsika fô izy. Tegna mbô miangavy ngiahy mbô alaiva ologno tsara be ngiahy fa za fa lanjogno za amin'ny viavy igny. Magnararaotro za loatra baka igny. Izy ka ngiahy ka fa hita tsy hanjary, aza roagny loatra menomenonao fa sao tampoko aminao ao fialany anao. Ary anao io efa hitako efa karaha siligaoma nahazo riba, efa tafiditra anao io. Marigny ndraiky raha volagninao zegny, tegna tafiditra za aminazy satria izy tiako. Oh, allô, ake fô, merci fô mikoragna jiaby zegny fô. Alevaleva onogno fô raha zegny ngiahy e. Azafady hely edy chérie edy viloma hely edy afo edy zany de vidy menaka. Sa anao fa andeha? Indao fô anao malôha fô aza ela loatra e. Ary aiza briquet? Za ty fô eky mivanga e, fô anao mindrama hely amin'ôla ila koa malôha. Ok. Na entandro nandeha niasa i vazaha zegny e! Client-nao vory take efa fanody sindry. Ha! Tsy zegny eky zalah fô mbôla vao ampatagna baka zay ty kô mbola ndraindraiky taraiky hely magnampignampy madamo. Nisy viavy hely zay nizahanao te. MMS igny zegny. Ino ka ingahy? MMS? Ino koa am raha magnano zay? Anao tsy tsy maharaka e! Mama sôsy! Eh za malôha fa tsy mahay raha karahanjegny e! Mahay ratsy andre i e! Hitanao zay? Efa izy zegny e! Oui! Orange Money baba! 40 000 ariary e! Ah zalahy! Andre mahiegny e! Oui, allô chérie? Salut beau gosse! Azonao i vôla igny? Ya, azoko 200 000 igny. Merci bébé e! Ary anao ke mahaiza? Za ve avy agny fa za mbola misy raha zahako hely bazary aketo. Ino raha indesigna aminao? Le tianao fô. Anao tia gâteau? Ya, pare zay, tsy magnino. Ok, bisous. Viavy karakory ny zazah ty ngiahy e? Tsy haiko rô gny e! Avy manimblôsy ny mananara zegny izy nivolagniny te. Anao bôka manteraka eo fô ho avy ake i MMS tsy hainao zegny. Mananara? Madiniky hely zay izy. Hainao zegny fa anao aza magnano sary lefaka aminaky. Magnano mody gaga ke! Havana! I viavy namboariko tamin'ny Facebook igny rô zegny e. Izy nivôla ho avy aty fô aty zegny misy havana. Andre zala raha fa tsy takatra feky amin'ny raha ty e. Efa jusque mananara eky ninao amin'ny raha ty manao. Anao da za miala kedy malôha drô, tsô zare miaraka tonga ake maty za e. Manafo ty. Za moa de njare ake rô, za tiako rô mba misy tany omboagna e. Anao nga tsy sérieux, za tsy raha andeha hagnano gardien zegny ake rô. Karakory? Humm. Karaha ela anao chouchou. Mbôla niady vaky baly ty bazary tô nankaela za e. Amana, i mô raha ataon'i viavy vadin'i Dônaly eh maty manafo e. Ino ma raha ataonao ke? Za mandamigny i raby agnaty machine ty fa karaha fa samaritaka loatra izy ty. Humm. Sokafy fô boka vavanao fô za mamahana anao sady miasa fô anao. Asa antsovoky Donald amin'ny ratsabonjare rô hoy. Nefa ka tonga ake i manafina. Misy kermesse fô aketo niany. Viavy tiany be i, zare nizove amin'igny olo camarade ka. Aha. Antsoviko faiky manafigny fô. Mbô hitany maso ratsabon'ny vadiny. Zegny izy ave mbô tofoky fitsofitsen'ny vadiny letry zay mbô ialany aminjay k'izy afaka fampijaliana ataon'ny vadiny azy. Taiza anao nandry lahaly? Taminay eto fô. Aha! Antsoviko feky manafigny mbô mahita ratsabon'ny vadiny rôho. Aminjegny izy mbô tofoky mbô mialy viavy tsy manjary. Misaraka fô zare ndraiky ity. Ary taiza i anabavinao ndraiky beau-frère-nao nandry? Ay valilahy igny fa lasa. Igny tsy raha madigny ela aty ambanivolo agny fô mampianatra. Izy raha juste miel fô aty. Zovy kama zegny. Ary telefaoninao kony karaha telefaonin'ingahy kamaradiko zay. Izy io amin'ny kamaradinao. Ba zegny tsy hainao na ambarako anao. Mbesa lera malalaka igny zay mandeha aminao agny. Ary karaha tsy alainao ndraiky appel. Téléphone tonton boky ity ni-charge taminay takao fa naratra zegny jiron-jareo. Allô? Hum, olo tompony téléphone ty mbola tsy ake eh. Mbè! Efa amin'ny viavy tsy manjary ka téléphone zalahy. Eh raha tsy ho avotro feky manafigny eh. Za andeha bebe eh. Mbola andeha hivarotro za e. Mazotoa miasa anao. Tandrema takariko viavy akeo. Mbô matokisa valera chérie ô! Audio. Andreo mampiditra amin'ny carte. Mandroso, tsy mampiomagna ko nanao ty avy eh. Za ka mba magnano surprise aminao bebe. Humm, tonga soa aminay aty ary e. Aiza voandala? Arivarivo izy ateriko aminao aty. Ke ino ma vaovao elaela zay? Anao karaha dila mala mi-connecte va ito sa anao efa sofy miasa? Ouh, mafy asa ato eh. Io edy rô viavizanao ty zegny eh. Anga, Te manao take karaha tsy hita tampotampoka. Za edy moa vidiana carte orange edy rô azafady. Maro asa kony manafinao igny an-tanàgna aketo e. Mbô vangady nalala eo edy azafady. Grave azy namana fô mbô ataovy eky fô za kony rô miasa après midi e. Ataontsika izy vaky gomina. Za ty tonga, ke ino ma decision nao aminah? Za vogno za aminao sa manakory? Anao fô ka tandrignesiko. Za edy efa nivolagna taminao edy e, mbola tsy ary niaraka tamin'olo. Ke tagnoniako lerako am voalohany zisk'am farany. Mbô marigny ndriky manao tsy ary niaraka tamin'olo zay. Andeha am dokotera tsika. Aha, zegny aby tsy mila andehanagna am dokotera fô raha mbola ho hita ake fô. Fô izy ka ifangalagnanao zegny edy tsisy problème. Ataontsika. Za edy azo fitahinao fa fônà jiaby efa aminao e. Matokisa anao ze lafy za ty tsy andatsika anao andavaka. Izy ka zegny za azaka vôla amin'ily papa e mikasiky raharantsika. Em papanao, mananara? I papa ty fô i mama fô mananara. Na aketo misy rahavavy fô izy zegny mbola tsy aritiko aby. Mety amy raharantsika agny donc za ty vake mahita izy. Kay hafiriagny ma tsika ty mbô miaraka miboaboaka? Za edy mbola tsy hagnano firaisana aminao ka tsy efa vita fiboahana e. Za tsy maintsy magnaja maha virgine za mba tsy hagninieniko amin'ny avy afara. Anao ndreky tsy hamitika za? Fitika magnankôry ndreky? Anao tsy matoky za? Ie, samy miomagna avake samy mandiniky feky amy raha jiaby. Eo crédit nandre eh. Atete edy, za ko mbola misy tany mboagny e an. Ok, alou atsika, sady za io mbô ndeha zara hoanigny hely. Efa tonga edy mamanao hijerenao raha zegny. Mety hamaregny izy igny avy fô papa be ndraiky efa pare. Otrino edy magnoregnanao vato zaka e. Hitanao edy fiainagna sarotro eh! Efa le nifagnarahantsika igny edy za. Za edy olo misangisangy fô eh. Hitako ela be koa ny andro zegny eh. Zegny ô! Aza mikoropoka fô ataontsika fety maresaka be izy vato. Ah Donald, anao kony tsisy tagnantsognantso za eh, na sms tsy azo, tsy magnandefa rappel moi, anao mavontsy. Anao moa olo mizaha fagnahy za. Vôla jiaby namegnanao ma tsy hitanao. Anao ny olo tokony hagnantso za satria anao misy vôla zegny. Avakeko téléphone hafa tsary napetrakanao aminah raha indesinao magnaraka anao fô. Ino ma fiheveranao za ty vady sa gadra? Malahelo vadinao aby magnandefa sms amy téléphone ty ma anao? Io aby téléphone tsy manjarinao zegny. Ary aiza pisy-na tagnatin'izy ty? Very, folopolaky tagny, narioko faty, za tsy ahefa. Elina, za tsy tia ady aminao eh! Anao koa fa tsy tia za, volagna aminah ny marigna atsika misaraka, tsisy maratra. Zegny. Mbô tsy angianao i zegny eh! Anao matoky za mangataka vôla aminao i. Za ty koa no mbô miasa eh! Haa! Zegny vavanao! Ahita azy anao manomboko niany. Tsy ahoako izegny. Anao fô kony manambitamby za fô za tsy manambitamby anao eh! Ok, tsy magnino. Vita izy koa karanjegny edy agnanaovanao azy. Tsy fanambitamby baka zay. Anao tsy mahita viavy tsara karaha za ty eky Donald. Zegny ma izy mampidendegny anao karaha mosiny vaky. Ary tsara ho hainao fa tsy hanambady tarehy tsara za fô manambady olo misy fagnahy. Avake olo mahay tiavin'olo. Ho aiza moa anao ty rô? Ah za ndeha hividy puce amin'ny orange akeo fô puce-nà igny bôka nalain'i Lina. Ah justement, anao manafy mamolafô amin'ny Linanao igny fô izy igny miantoko lalahy fô mbôla ho hitanao ake ndraiky edy izy. Ya izy igny ndraiky efa commencer azoazoko sary fô anao ake moa andeha aiza edy malôha? Za hitsako handalo hely amin'ny JVM studio koa. Nankôry moa? Aleo edy antsika andeha amin'ny orange edy malôha drô. Tetete kely antsika mandeha agny, antsika andeha hagnano mission anà malôha. Tsy mandehandeha foagna zalahy manafarola be latsaka harivariva ty e. Aza atao zegny ô. Ke karakory izy ve? Kara viavy arery client-n'ingahy. Mbô rasirasy ahy zalahy e. Izy ke mra mbô misy magnefa vôla edy. Zare zalahy ke e, agnontania le tsisy tompony. Viavava izy mbô ndraiky misy tsisy tompony zegny. Moi, misy e, za ty tsisy tompony. Andry avy tany tsy mbô nitondra raha manjarinjary hohanigny ely zalahy. Mbô ataovy eky edy raha na olo eo za ty niany kony tsy ataoko na ody e. Voasiaka za ty eo niany e. Masiaka moa ingahy ô. Efa raha volagniko papa magnantso e. Papa zen zegny. Oui papa, efa magnano azy za ke, efa tsy ho ela ho vita. Ok. Ty fa tsy ela. Zo mifagnariki-drako eo amin'ny Andry e. Za e, za fagnaraka azy. Za ty niany ka tsy atokona. Misy olo magnatitry fô anao tonga alohaloha agny. Ok, vitanao mademoiselle e. Za ke i moa tsy aterinao. Amin'ny firy eky zay hiala akato izy ka mbola andeha hagnatitra anao edy. Za niany hiodina avakagny eo feky mazavazava e, za zegny efa tsy matokona amin'ny tany maiziny be io. Mbola tokony anao miomba kio. Aleo anao ateriko mademoiselle izy koa zegny fô problème-nao. Zegny? Sérieux? Oh, mazoto magnaditra e! Ianginy izy masiaka vandrivandra agny ndraiky anao. Ah, anao aza mifagnia amin'ny raha volagnin-jare e, aleo fô antsika fô aligny anao. E Clarisse, i raha zegny e. Ok o za. Oh, efa ino koa zegny aho. Tsy manjary anao io e. Tsy ilagnan-draha. Eto baka le tegna tsy taoko amin'ny lalina ty. Ma izy gny marigny ndreky gny aketo eh. Ary aketo malaza misy olo manefa tsofiny zegny andro aligny. Anao ndraiky karaha mampatahotro za. Ah, zegny koa gny marigny eh. Hitanao viavy lay mivarobarotro legioma rô antsapagnarô igny? Izôvy maman'i Jô? Ia, rakôfan'olo tefa maso zegny takeo, rôhaka lavo, zegny zegny lay mifaritry be amy tarehinazy akao. Bia, efa papa rô zegny ke i eh. As, i JV. Allô? Mbola tsy tonga andragno moa anao? Mbola andalagna. Tapa edy zy malôha dy na izako lalagna ndraiky efa tsisy, omba andragno za magnantso anao. Mbola tsy nierigny mizala nagnatitra anao igny. Matavy resaka edy ingahy key kô eh. Anao i ma rah tsy matoky olo be magnanjegny. Tapa eky malôha ke bia. Na itsiloviko lalagna omboako ndraiky efa tsisy. Anao io moa mbola mianatra? Aha, za io mitady asa. Nagnino anao fa tsy mianatra? Kamo? Efa vita fianaragna anah, mbola voaimoako no nahatongavako teto e. Ah, tsara za. Ah, io e, i misy vato e, tsy atipahinao. Anao tsy mba maregniregny asa tokony manjary atao agny. Asa ndraiky za mety mahita, fô fa hainao edy fitadiavagna asa va izy hoe, vôla ndraiky fahaizan'olo fô mikonty. Za ndraiky kony tsy dia miriry loatra amin'asa e. Amy jiro mazava rô za mivily e, eto anao mierigny. Ok, ok, ok. Anao fa matôka? Ie, za fa matôkana, merci nao e, nampijaly anao za. Aha, zay tsisy magnino aby. Amy magnaraka antsika manokoragna zegny e, fô raha zegny ndraiky zahavako miandalagna ake. Ala, ameza hely numéro-nao bisky môrimôry zahako anao amy magnaraka izy ka mety. Zegny ndraiky tokony amiako anao fô za mbola voan'olo pisy igny na izy zegny koa mbola tsy activé, mbola tsy ary nampidiko tagnaty téléphone aby, mbola tsy haiko numéro-nazy fô. Alainao amy JV arô fô. Anao mandalo amy JV arô, alainao aminazy. Ok, bonne nuit ary anao e, merci nagnatitra. Ok, merci nao ka. Bonne nuit. Azafady ingahy ka manahiragna anao fô voa mafy zalahy e. Ah zegny tsy magnino aby. Atsika aty raha olo efa mpinamana. Arô amy tany maizigny be arô za mitsilo alôha magnany zare mamango za avy avy afara. Ah tsa oy. Ary zôvy nitondra anao ke ito l'hôpitaly? Eh efa tsisy raha azoko onona fa ekogny e. Efa za fa tontoro tonga aty l'hôpitaly tagny mahita olo aby sôfy taminazy. Olo tsisy haiky aby jare zegny fa numéro-njare ndraiky aminahy Bon, kesy. ndeha ataoko bazarinao e. Karakaraiko raha jiaby fô za io mety andeha hiasa avy eo ma. Misy ino moa akato e? Ah chérie e, taiza loatra manao ô? Za tambanivolo. Ary anao minagnino? Ingahy iny popoin'olo izy nody lahaly. Izy ke i tegna le marary, hita fô marary fô eky. I tsy raha afaka mandeha, olo voapopoko mafy Sao be i. takatra tamin'ny vadin'olo e. Mizidizidà fô amin'ny aligny jiaby igny. Ary anao mandeha aiza Simon? Za ke inda hagnano bazarinazy, avake mikarakara raha jiaby an-dragno ake. Ndô. Mbola misy vôla amy compte-nao igny vadiko, pô hikarakaragnanao marary. Pisina aminao agny izy. Aya, firy moa code secret-n'izy igny? Anao koa mbô mila mihinana raha matsirotsiro e. Tsia, mbola misy vôla 3 millions tagnatin'izy igny fô efa nafindriko amin'ny pisina vaovao e. Ave izy igny efa nivonoko feky pisy aminao agny. Bia. Ary aiza carte bancaire anao? Eh, carte bancaire zegny fa tsy azoko ono feky tany nambolako zegny e, marigny. Ary miezaha ty pisy vaovao zegny angalako vôla karakaragnanao. Eh Lena eh, za fa tsisy raha andeha ameko anao ke, vola jiaby tokony hikarakaragna za fa nameko Simon agny sindry. Tsisy eke I marigny. Simon moa vadinao sa za? Eh, sady tsy Simon avake sady tsy anao ka. Ino fô moa fiheveranao za an? Lena ô, mbô nataoko Lena nitia olo fô anao tsy nivaky loha taminah e, marigny. Fiheverako anao fa tsy vady feky fa masantoko. Ainga, za moa Sarakorakon-draha ataonao donc. masantoko? Maty fô anao Oy, niany. oy! Sarakorakon-draha ianabavinao vonoko. Aza vonoiko za Lena ô, aza vonoiko. Efa karaha ty edy koa ny masantoko zegny e. Agnamia sa tsy agnamia? Agnamia. Ary aiza téléphone? Ambanin'antona koa. Aza teraka baka za fa marary. Ambesy malôha, aza mbola mihetsiky. Anao edy aza mahery miôlaôla ke folaky tagnanao tsy manjary ty niany e. Ambesy malôha fa mbola tsy vita. Transfert d'argent, numéro. Firy code secret an? Volagna eky. 6 2 Audio. Ah, vonjeo! Ah, vonjeo! Ala, raha misy ino anao eo amin'ny ramon'olo? Ino maminao io? Tsisy idiranao aferanay. Ah, Clarisse! Clarisse! Elina, ino mampilefa anao? Clarisse! Ah, raha misy ino moa kato ingahy? Ny volon'i Lina zanakao le manafo. Clarisse! Toro ny zanak'olo ty e. Ah Clarisse! Ah Clarisse! Clarisse! AJV, i mamako no ho avy eny agnatin'ny isan-kerintaogno. Magnitsy atao aminjegny fô ndraiky raharahantsika sady papa efa aketo fô. Anao io mbô meky aminjegny e. Za fa nivolagna taminao tsy hagnano firaisana ka tsy vita fiboahana anao tsy nagneky. Efa azonao za anao efa magnasary mivadibadika ake. Aza atao zegny zavoko anao edy. Mahita ratsy arabenao. Magnino moa magnano menace karahanjegny zalah? Izegny tsy menace fa anao karaha ty vadibadiky tsy ela agny. Magnano aza dike i antegna antsôvin'olo amin'ny arimbato amy sabotsy. Magniry antegna fô tsy hay atao. Orimbato akaiza? Aketo fô. Zegny raha novolagnin'ny papa takao taminah, mbô mizava raha ataon'olo izy. Mbola avy nandre marekareka amin'olo aby hitsabo raha zegny sa? Tsy haiko aby, mety donc. Izôvy avy nandre? Ilay lalahy sa ilay viavy? Tsy haiko izy aminao. Mety ilay lalahy donc. Papa tsy raha magnazava raha. Ouii! Maty za e! Mantika nandoza eky. Atsika roa ka dia raika aminjegny. Tsy zegny chérie? Aminjegny anao mbô présenteko amin'ireo papa. Tsy taitra anao fa ataontsika maresaka be ny tsika andro hafa. Adona le. Midira fô rô. Za ndray koa no misy namagna e. Ampidira fô manafo. Ok, midira anao mademoiselle e. Bonjour anao. Bonjour. Kabaronandreto. Ehe, tsisy kabaro, akôry naninao? Ehe, fa tsara feky na mbola ndraiky somary mitsapaka hely mandeha. Eh, zegny rô mbola tsy tsaratsara be e. Ah. Magnanjegny ao Dona le. Ke i mademoiselle io io andeha hikoragna aminao zegny. Fô ambelako ake hely andre mikoragna fô za misy raha andeha tsaboigny hely tanareo agny za miambigny andre. Izy ka misy raha andeha zahanandre zaho agnarabe rô ndre mizaha za. Ah ba, anao aby aza mandeha fô zegny raha resaka momba asa fô tsisy raha tokony manjary avony anao aby. Alifasa fô koragnina andre fa za io ndeha hizaha crédit hely. Afindra aminady sarinao ty ataoko photo de couverture amin'ny FB nao. Ataonao ino sary ratsy be? Hein? Tsara izy. Sitrana antsika mangala antsika roa miaraka izy koa tianao. Zegny vao maika tiako. Ary ambesa asaintsika Simon mikitiky azy. Ok. Ary Simon io moa tsisy vady? Tsy e. Agnontania azy baka. Tsy saky. Alô anao magnontany azy. Misy sipa izy fô izy mianatra any Amerika agny. Mety amin'ny taogno ty izy igny zay vita fianaragna anazy mety hody izy. Oui, mafy izy zegny. Ha, sérieux manafo i ambarinao ino raha tsy matetaitry azy. Misy confiance baka zare Eh zegny. Simon, zafady edy rô. Asaina ela angala sary ela anao malao zafady. Eh Simon, azafady edy. Misy ino? I Donald mbola ake, karaha tsara ito. Ake izy fô miasa. Agnino ka moa anao aminazy? Za i ndeha fogna aminazy. Mahatsiaro manegny feky za amin'ny raha jiaby nataoko azy. Efa lany vola anao ke zegny e! I Donald zegny efa manambady. Ala, manambady? Ia ke! Ary anao rô tsy mitena ilany viavy zegny koa e! Pa, i Donald tsy mahazo viavy tsaratsara anah ty. Ary zegny mbola tsy mahita za fô izy mbô tsy mikorontana. Matoky valera tsy anao e! Sady efa regniny anao miantoky JV. Zare olo kamarady araiky andeha ampirafisinao. Anao io mbô tsy nanjary. Fampitana fô zay rony viavy zegny ka Mbô mitrôka. mahaiza mipetraka drako. Tsy mbô zaranao anao tsy nitorin-jare tamin'ny nanao tsako hamono azy igny. Ary anao mbô nahazo invitation amin'ny orimbato JV amin'ny sabotsy. Agnorimbato izao. Mitongava drako e! Lony karaha amin'ny e! Aiza loatra andre miragna aty kapoaka tsy marika vaovao an-tanàgna amin'ny sabotsy. Misy fatin-draha fô aminjegny, andianiko agny k'izay. Ok, zegny rô gny e! Agny mifankahita amin'ny sabotsy. Za rô hody e! Za tsy laninao fotoagna anao fa alefaky. Aiza fa da aminandre e taraiky za. Aiza e, tsy de magnino loatra fa zay koa fa nagnampôno e. Salama olo jiaby. Bonjour. Ankilanà eto anao mipetraka ranabavy. Ok, merci. Ataovako ny commande-nao e, samy mizaha ny tiany raha ty ake. Ala izegny mizy. Eh natako karaha niny mademoiselle io fa eke. Andre mbola tsy fankahay. Andre tsy raha mbola nagnano présentation. Ok, chaque chose à son temps e, chaque chose à sa place. Bon, ato moa i Simon de izy zegny camaradeko. Le ataonao mademoiselle teo ty ndraiky belle-nao izy. Clarisse agnarany. Ah, faly mahafantatra e, asiagna bisou hely belle e. E ankilako teo aty ndraiky Julia agnarana anazy, anabaviko izy io fô mbola vao tonga andeha hagnano vacances. Faly mahafantatra anao ka za. Aiza moa anao mianatra? Aty Leara za mianatra. Ho lavitra e! Mazotoa olo jiaby e, samy magnano eraka ny efany. Oui, azafady aminandre e, papa magnantso. Allô? Jolie koa ny belle-na i da e. Ha! Ino moa raha ataonao ty Lina? Anao malefaka viavy io, anao miala aminay aky. Efa karaha Zay edy tsy koa fandanj'olo nagnantso anao. mpangalabadin'olo Ala, zegny. izy ô vadinao nalaiko. Izy Anao lia, mbola mangao, anao sy anao mamaly. kikambadinao Trafo hivera anao. ty e. Misy ino Tsisy idiranao izegny, sanao toranky Mbô mahaiza ampangoka. mipetraka ka fa tsy tian'olo tsy agna io. Miala ke Anao ka anao. mahita za an-dalambe milifasa le Steph tsy ambelako Za tô. ma ôlo anao taiza ary za tokony tsy milefa anao Mangina e. fô anao ranabavy fa izy io olo efa lefaka. Anao bognôsagna e, zay tsy mila anao fa lefaka i. Atsa, za ianaranao miaigna ty efa tsofiny. Anao mora mavaly za. Anao diako aty ho za. Anao take taminazy fô lefaka, mindô anao môdy, amaregny sabotsy, agny anao mahita azy. Izô miviavigny ranada. Igny baka belinao drako. Zegny mô izy. Ambaran'i Ranôboka le vadin'i Donaly. Ka mbola za talôha niriporipôtiko fô izy niany. Ah mama, ery tonton efa ake edy. Ia, na papanao zay ake miaraka am zandrinao. Zandriko izôvy? Avy mananara agny. Mbôla ho hitanao bky zegny. Ary papa io mbô tsy mivoalan-draha eh. Za papa mbola andeha l'école arô eh, fô efa hitako tany volagninao zegny fô avake za magnaraka anao agny. Anao edy aza ela fô tara raha ataon'olo e, satria anao ake mbola mila presenter-gna amin'ny rahavavinao. Ok papa, za tsy ela. Ezaka tany nomboan'i JV teto Antsôviko edy. Apa messagerie eh andefa ndraiky za zegny eh. Ya, zay mô tônga araka an'le koragna ake zegny zay ty managna zaza lalahy nitsangatsangana tagny zare ka nahita ny tian-jare igny. Ke nisy zegny mô koragna nifagnarahan-jare tagny. Ode! Mandroso ô! Ezy ve? Anao ka tsy mila ady aminah miboaha lesy Anao magnano tsisy vady iny efa zato anao fitadiavagna fô. Azafady mademoiselle miboa hely tana tedanao tsy Za koragna tsy hely. miboaka ato izy ka tsy miravagna olo jiaby. Oh angala police e! Ala, vonjy anah ndreko, torinao koa ny Angèle eh. Angèle! Aza Angèle! sa mahataniny loatra ma raha karaha ty zalah. Ah Jeanne, Jeanne kô Asma nagnino ô, manao sambory ty edy Lina eh? edy rô! Enga za tsy masahy Sa mbôla eky. nandre hely edy izy tady e Ah malôha. raha misy ino moa izy? Raha mankôry ndraiky makatoko raha Ty kony korontany raha be. tsy efa eky e! I viavy ke mivôlagna vadin'ny zalahy le mampaka-bady zegny ka. Ketsagny. Ary aiza fô mirahavaviko zegny. Izy edy bky le mpiakariny zegny fô izy baka doragna be ndragnoko. Ary aiza fô le lalahy. Hum ef tsy hita kony izy takegny e! Za zava amin'olo aby maro aby. Izôvy agnaragna anazy papa. Zive agnaragna anazy. Raha nagnino ndraiky kamy zazy to. Ala, Angela. ara azôvy kama Angela. raiky torogna rô. Apa! Tsisy raha manjary atao niany e. I zazahely sipan'i Angela. Zivevy mananara Raha iny ka io. nanakory ndraiky kamy araiky teo ty. Tsy haiko kony raha nahazo ty e. Olo hainao moa izy ty? Zaniko kony ty e. Rahavaviny araiky torogna be ndragnoko. Vôlanà mitototro miantoko azy letra zany efa izy Samby maka zanakanao vato zegny zare magnany roa za ty. tsy marary izy Eh, raha ty raha fa tsy laminy feky izy ka zegny edy e. Ino mahatonga anao Raha magnano azoko tsara zegny zare roa mirahavavy ty zegny samby zanakanao sindry. Ary mety zegny natorany i zaza teo ty, izy ty boka sipan'i JV ka, mety misy promesse ka nataony tamin'i zaza teo ty, tsa tamiko taminazy aminjay maregny i raha ikey. Ha! Izy iny misy raha magnanjegny ka! Ary aza mbo any zalahy take. Eh manafo hely teo. Raha ataonao iny sintry mizanoko aby. Zava edy raha ataonao zare keo. Azafady le vieux fa tegna tsy avy aminah kony raha ty e. Ô ray aman-dreny, magnino mizanoko atao karaha i? Tsy mbô fa mahampy problème atomboko be ke? Zanakanao lefka, za akabiky faravavinah ke torogna be ke. Vadiny zegny ka. Mbô manjary magnanjegny ke. Ha, Ambilà nisy zaho raha za nagnanjegny ka tsy misy andre ty. diako aty JV. Izy ka tsy mirava an'olo jiaby izy aty niany tsy alaketo za ataony raha magnan'ino izy ka atao aminandre bôdigninandre. Aza. Ah Simon ah raha Angela. FJV nihazakazaka niboaka Angela. igny ô. Ezy ve? Ho aiza anao? Ado anale nilefa koa ny zalahindreo e! Natolotra ho anao teo. Tsy vady fô masantôko. Tantara indray mihaino nosoratan'i Tsilavomanana. Nandrindra sy nagnatontosa. Christian.